Nosy farasove no mamoy fo Ninam seho beni wiwi. Radio Nambotsitononina amin'ny toko fahaefatra. Dia voatery miverina amin'ny resaka indray mandeha aminareo indray izao sareraka. Zay mitondra kôsy na mandalindalo, zay mahavangivangy na ny tena izy na ny tsy izy ô beni wiwi. Manahaky be fahatany, tsy ny fanahy atao tsara. Na ny mpanamboatra na ny mpandrava, efa basy vava ô beni wiwi. Io nandaozako azy io ihany, fomban-drazan'ny tany amin'ny Galenie izao no lovain'ny taranany hatraty. Ambaray anay sareraka e, ambaray. Ambaray anay sareraka ny marina, ambaray. Mba zakay anay sareraka ny marina, zakay. Méditation. Galenie ny vato fehizoron'ny adim-poko eto Madagasikara. Tsy tokony hanelingelina antsika eto ny zaza navelany fa tokony hanaraka azy. Galenie hono no nanafoana ny fanandevozana 100 taona lasa izay. 40 taona ny fahaleovantena no manangana andevo vaovao any anaty zone franche. Fatseran-dotsonika andorona fatimbolo any ny mantso fa tsy ampy ny sakafo dia mahery any ny tazo tsy sitrandrona koa. Méditation. Zarazaraina fahatany ny ran'i Jesosy Kristy eto Madagasikara. Hoe 666 ny litre miampy seky avy any an-danitra. Tsy Antananarivo lahy intsony Iarivo fa Antanimarivo salosana. Voandainga sy voatsaha ny foto-tsakafon'izy ireo mba ho leo raharaham-pirenena. Manantana lava miandry vonona mponina amin'ny faritry Afrika. Misy akoram-by sy hazo sy ranoka sy vitsy voatrandraka amin'ny faritry Afrika. Voronofany ny sasa midebera tany homan-kena sy legioma. Taola mitsangana ela gasy kely eo anilany fa tsy ampy votamine. Korsany mena sofina mamboatra bomba vefa voky be latonina. Afrika sy ny gasy jamba toerana fa tsy ampy calcium ô. Méditation. 20 000 logements isan-taona nanjavona any anaty boky mena. 35 000 logements ny balaroran'ny fanantenana vaovao. Ary 3 500 000 logements raha sanatria voavidy farany eo ireo. Mifaninana mampiteraka an'Ambatobevohoka ny mpilalao politika eto amintsika. Revirevy dia be no nandeha miandry lanitra hianjera ho avotraina. Miandry ny Boeing ny garazy an-tranobongo. Miandry lamasiny ny garazy an-tendron-kazo. Maniry mba ho lasa pony any sovietika. Tany aza ry lery rave. Maniry mba ho lasa pony any Amerika. Nefa ny tanàna ny tety Afrika. Taty tsao kabary raisam-pirenena. Eto an-tanàna eto aza kabary lava firaisam-pirenena. Nefa ny tena anaran'ny bedry zalahy. Te hivakivaky isam-paritra dia mba hifampilako-tapoka isam-paritra ô! Méditation. Tsy ampy intsony ny seza zaraina eto an-drenivohitry ny Nosy. Raha ilana governora mbola avy sy conseil-mbalala ny faritany mizakatena. Tsy miasa mangina intsony ny ffkm fa miala any ny jadon'olon-tokana. Ady vaovao tsy ho vita ny an'i Berebareba sy ny zaza nampianarina. Herinandro izao tontolo izao. Tapa-kevitra ny Katrami fa hifidy an'i Mompera Pedro ho filoham-pirenena. Vavaka mafy aho tsy handairan'ny PMU sy Eloto Dolabe ny tantsaha. Be velarana mantsy ny mosary raha revo amin'izany koa izy ireo. Mba hialana amin'ny famadibadihana palitao lava izao dia mandalo mpandoko lamba ny mpilalao politika. Madagascar dia hoe tsy mandohalika intsony no tena marina, mikisaka amin'ny kibony daholo. Madagascar. Tantaraiko le marefa azo atao ho tafiditra any an-tsosokoditrao. Tadidy zao mibaiko nakasika tamzany ny ady gasy afrika arabo sonegaly didy moana nifanesy no nanoto saly gasy saly rasy no tsika tena baolina afipasy afrika leve vous cadavre efa mort espèce d'indigène tena vahoaka be marenina ty ny taolakena raha inono ty sifo raha hitafy tezevou fa zanadrafy Taranaka tsy maintsy miavy saly gasy saly rasy moramora tsy mahazo manakora tian'ireo kasolora raha mba hinana ô. Méditation. Tsy misy marina hipoitra intsony eto raha tsy hita ny marina momba ny raharaha Ratsimandrava. Ny hasavon'ny vava sy ny haben'ny molotra no manovaova ny marina eto amintsika. Ampamoaka ny bonbon-jaza fitadiavan-tsezan'ny hery velona. Resin'ny felaka saosy ny mpanao gazety tafateliny ny marina. Espèce de voyou d'idiot! Tsisy fantatr'elah mahazo fahefana afa-tsy 20% n'inon'inona karazan-draharaha. Fanjakana mpangaro-paosy no nifandimby teto nandritry ny 100 taona ary dia hiroso hangarom-bilany indray 100 taona vaovao. Méditation. Tsara ny lapan'ny fanatanjahantena fa aiza anie ny zava-kanto. Nozogaina ordre national maman Céline mama Bako neny lava. Nodimaina tanam-bokovoko mama Sana Raindimby jeneraly. Propagandy ihany vao manakasina ny mpanao politika ny artiste. Dia hoe tifiro basy izay miseho mokondoha, atero aty renseignement, raha tsy teo faty aloha elah, raha fa tsy mahatatra ny resa-bahoaka elah ny elah, fa angaha heverin'lah fa ny anadahin-drenin'lah ny televiziona sy ny radiom-panjakana, sivana sivana. Aiaiaiaiaa! Jereo bany tonga dia manafatra sy manangana ny maty amin'ny Galilia. Ah, wa wa wa. Méditation. Tamafy ny sakaiza vavin'i Monica Bill Clinton. Ziriziry amin'ny heviny Saddam Hussein manahirana ny Amerikana. Dia aloha Abedi Pele sy ny Black Star tamin'ny CAN 98. Misavorovoro Afrika fa taizan'ny zarazarao hanjakana ny mpitarika azy. Ghana, Rwanda, Botswana, Sao Tome, Zimbabwe, Niger, Tunisie, Algérie, Libye, Tanzanie, Zambie, Somalie, Cameroun, Sénégal, Côte d'Ivoire, Nigeria.